Masoandro, torapasika ary ranomasina manga no mameno ny tontolo andron'i Marco isan'andro. Marco dia Malagasy iray monina atsy amin'ny Nosy Mayotte. Satroka penja, t-shirt za juste mi-test fo. Fiainana tsotsotra no toe-piainan'i Marco isan'andro na dia manam-bola be aza izy. Nanao tera-bitro i Marco ary manambady aman-janaka maro izay mipetraka amin'ny firenena samihafa toy ny Canada, Europe, Etats-Unis, Madagascar ary La Réunion. Ny zanany amin'ireo toerana ireo ihany no mamatsy ny vola fivelomany ary mandefa izany amin'ny alalan'ny TapTapSend, ilay fomba fandefasana vola tsotra sady haingana amin'ny sarany zéro ariary. Roa volana lasa izay dia novosirin'ny vadiny anankiray izay mipetraka ao Fianarantsoa i Marco mba tsy hiterahany intsony. Nalahelo mafy ranamana ka ny hany sisa afaka ataony sisa dia mandeha manamboatra ny sarin'ilay haren-tsarobidiny matetika eny amoron-dranomasina. Ianao koa raha malahelo ny haren-tsarobidin'i Marco dia mi-s'abonner amin'ity page ity ary activeo ny cloche de notification. Tsy azoko, tena hoe mbola be dia be mihitsy ny zavatra tsy azoko a, noho izany dia tapa-kevitra ny hanao an'ity vidéo ity a, ary mba mangataka anareo hoe ataovy ao anaty commentaire ao hoe inona no mety ho valin'ireto zavatra ireto. Tsy azoko. Tsy azoko. Voalohany, tsy azoko mihitsy hoe maninona nareo mpiasan'ny radio ary rehefa miteny aho dia tsy maintsy atao ohatran'izao foana ny fomba fitenenana. Ya, misaotra betsaka anareo moa zany manaraka tsy tapaka an'ity fandaharana ity amin'izao fotoana izao. Dia eto moa zany dia manao kopa-tanana ho anareo izay mbola anatin'ny fikarakarana ny tokantrano. Ya. Za ndraindray mandinika hoe ohatran'izany koa ve ny fiteninareo any an-trano? Iza koa izao izany vehivavy naterina tany Analakely izany? Ya, vao miditra an-trano zany dia efa zany zavatra mitsena ramatoa. Marihako moa zany fa efa 12 ora antoandro izao ka dia voaro ny vary. Tsy azoko. Mpivarotra an-dalana aty aminay matetika dia mihikiky ohatran'izao izy manao dokambarotra ny zavatra amidiny. Akondro! Paiso! Fa ny zavatra tena tsy azoko dia izao, samy mpivarotra izao ihany fa maninona ny mpivaro-tena no mampijaly anay mpanjifa? Miafinafina ny anaty couloir any, maninona izao raha mba manao pub ohatra hoe. Fary ô! Fary be ranony ô! Tsy azoko. Zavatra tsy azoko manaraka hoe maninona ny mpanao rap rehefa mihira dia tsy maintsy ahetsiketsika ohatran'izao foana io tanana io. Ayou, tsara lalàna zao tsy lavitra any Analakely. Sady misy sipa kelikely, manja kely, mampite, mampite, mampite hilalao domy. 5000 no omeny la raha te hisaomy. Younes le rappeur, Younes le rappeur. Qu'est-ce qu'il est talentueux ce mec. Raha azoko tsara zany dia mihetsika foana io tanana io isaky miteny zavatra ny vava. Fa mba ohatran'ny ahoana no ataonareo ireny rehefa mivavaka? Tompo ô, tsy mendrika ny hidiranao ato amiko aho, fa manona teny iray ihany dia ho sitrana ny fanahiko. Tsy azoko. Miresaka fivavahana izay ihany tsika rehefa mankany am-piangonana dia exigena amintsika ny akanjo maontina na ny akanjo lava be. Tena hoe tsy azoko mihitsy ka! Lazaina fa hoe tsy mendrika ny tokantranon'Andriamanitra ny fomba fitafy sexy. Nefa tadidinareo ve ny tantaran'i Adama sy Eva izay olombelona voalohany noforonin'Andriamanitra? Adama a! Lavalava volo izy izany an! Esory io! Tsy azoko. Tsy azoko ihany koa hoe maninona ireo sipa isaky ny maka sary dia tsy maintsy mivilambilana ohatran'ny kankana ohatran'izao. Nisy fotoana tena tsy aritro mihitsy dia nanontaniako sipa akama zay. Tsy maintsy mivilambilagna me malaka sary. Dia tena ohatran'izao ny valiny. Ka io ne stylé e. Ah. Ampiasako rô. Ok. Misy ino? Iny crush-ko. Antsoviny za. Ndana rô e. Few moments later. Ino raha ataonao ty e? Agnatogna crush. Ka io ne stylé e. Ah. Tsy azoko. Tsy azoko ihany koa hoe inona mihitsy ny anaty lohan'le bandy sasany le misiotsioka rehefa hoe hikôty sipa ireny. Sa nanantena angamba lesy hoe hiteny ohatran'izao le sipa. Ela akia ny nahenoako bandy mahay mizika fa hafa mihitsy ny an'ity anankiray ity a. Ndao kely e navady a. Tsy azoko. Tsy azoko ihany koa rehefa misy zavatra very dia misy foana ilay olona mametraka an'ity question ity. Fa very taiza ny telephone an'lah? Le izy efa hoe zavatra very dia ny question anao mbola hoe very taiza? Sa ny tianao valiny hoe. Very taketo lesy le izy hita lah, very taketo fa le izy fa tsy hitako le izy, very. Tsy azoko. Tsy azoko ihany koa hoe rehefa misy zazakely le naniorana dia bedesina foana ary tenenina foana izy hoe harary. Tenenina foana hoe aza manao kotsa ny orana io fa mankarary anie hoa io e. Fa ny zanakareo nga rehefa ampandroina tsy lena? Ka ny tena marina ny zanakay tsy tianay harary dia tsy lemanay rano rehefa mampandro anazy fa ampandroinay amin'ny fasika. Tsy azoko. Tsy azoko. Dia izay ihany koa namarina an'ity vidéo ity, asaotra anao nanaraka an'izany hatramin'ny farany a. Dia aza adino rehefa mandefa vola amin'ny TapTap Send dia mampiasa ny code promo Lionel 261 amin'izay mahazo bonus 5 € nareo. Zay fa faly. Ma bébé, ma chérie, oh, reggae. Ma bébé, ma bébé, chérie.